Misy inona? Fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara mitohy nosoratan-dRakotondrasoa Philibert Tony na Zaza Navela. Hovelomin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Miaraka amin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika. Aro. Andro faharoa. Dia inona letsy ny atao amin'izany fa mety hifaran'ny fahafatesantsika roalahy nge izao ramatoa e! Tsy hitako moa hoe inona letsy no atao amin'izany ah! Raha hoe mbola velona indray izy dia hoe aterina any aminy ny volany. Humm! Tsy hita tokoa aloha hoe averina amin'ny fomba ahoana moa izany. Fa hono tokoa ah! Ahoana letsy? Ohatrinona marina tokoa moa iny vola iny e? Mety koa letsy. Tena hita marina hoe maharary. Fa le iray alina ariary iny fa ohatrinona indray e? Oa lety Tony e! An? Misy manapika ange letsy izany jiro izany e! Aha. Mety tapaka fotsiny fa iza ny hanapika an'io eo e? Tena tsy ao intsony ny sain'i Letty fa tena tsy mahadinika intsony marina a! Fa, fa ahoana e? Ka aty amin'ny hopitaly ange tsika izao e! Dia tokony ho tapaka ve ny jiro amin'lah? Tena marina tokoa letsy izany e! Dia iza ary hoy ialahy ka? Ka za aza manontany an'lah ko! Orlemanga. Hein? Kobolona ve io olona mitsatsirika be eo am-baravarana io? Hein? Aiza izany? Io ve dia tsy hitan'lah e! Tena ela indray ve letsy no tsy mahita noho izaho? Ka maizina be tsy hifankahitana mihitsy kosa ange letsy ato e! Aa! Vonjeo ary le manga fa misy misintona ny fandrianako a! Fa misy misintona ahoana e? Dia misy misintona aiza? Aty am-baravarana aty letsy e! Ratonia a! Nesoriny daholo ity ny oxygène sy ny sérum mipetaka tamiko a! Vonjeo ary le manga fa maty aho! Ah! Mandeha rà be izany tanako izany angamba. Ka tsy hitako ange izay fomba hanavotana an'lah a! Za koa aza ity ohatry ny hoe misy mamatotra izany fa tena tsy afa-mihetsika eto ambony fandriana eto mihitsy kanefa efa notsoahako ny sérum nipetaka tamiko e! Aiza ny volako? Avereno ny volako! Mifona re tompoko Ao fa averina ny volanao e. Tena misy manakenda koa ra Tony e. Avereno hoa ny volako nalain-tenisany. Ao fa averinay ny volanao fa aza kendaina toy izao aho e. Atero eny amin'ny fasako ny volako. Vonjeo re reo olona e! Maty aho e! Ralemanga, fa naninona koa elah zany e? Tena lasa vao mainka maizina be noho le teo koa ato dia tsy ahitana n'iza n'iza tsony. Aza finoana re izay ramatoa Ranoro fa omenay vola anao a. Laiko rahampitso izay volako izay an! Raha tsy izany dia ho avy aho haka tenisany mba ho namako aty fa za irery no aty. Dia dia amin'ny fomba ahoana anefa ny hanatanterahanay an'izany e? Atero eny amin'ny fasana nandevenana ahy. Ka ny fasanao aza ange tsy hitanay akory e. Otrii! Tedavo e! Toleny karoha teny isan'ny volako tao an-tranoko. Eny ary re tompoko. Ao fa ho tediavinay ny fasana misy anao. Dia asa ampitahorina sy ampijaliana intsony re izay tompoko. Aiza re zany e. Oay. Iny fa niverina nirehatra ny jiro. Ary re manga. Ha? Ohatran'ny tsy mihetsika intsony anie izany fahitako an'i lery izany e. Dia ho sanatria ve ka? Aleo hoe adihako amin'ny tany ity tanako iray ity ahafahako manosika ity fandriana misy kodiarana ity mankeny amin'i lery hijereko azy. Izay. Tena mbola miaina izy izany fatorana fotsiny angamba. FM 103.4. Tena nijininika be ny rà amin'ny tanany ery. Dokotera! Dokotera! Tena tsy misy maheno mihitsy izany. Ay! Tena fanina koa. Ah! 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 Ok izay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io amizay ry le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doubler ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doubler ny data! Fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12, na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Mba jereo kely ange ry Tsilavina izany olona ao ambavahady mampaneno sonnerie izany a! Misaotra akia a! Hay ve Madame Mariette ihany e! Manahoana ianao? Salama tsara fa misaotra masera. Tsara izany. Ary nanahoana ny alina? Mba natory tsara aloha e! Fa misy inona hono no toa tonga maraina Madame Mariette izany? Aa tsy dia hoe misy inona re masera aina fa saika hiala tsiny aminao fotsiny aho hoe tena tsy ho afaka ny ho any amin'ny hopitaly indray aho androany fa misy fianakavianay ho avy izay eo aminay rehefa avy eo. Ka na za io ihany koa aza ange somary sahirana androany fa lasa maraina be daholo ireo masera namako ato ireo dia za irery no mikarakara an'ireto ankizy ireto ato. Izany ve? Ka raha izany, maninona raha hemotra rahampitso ny famangiantsika an'izy roalahy? Mety izany masera a! Sady mahatory ao aminay ao mihitsy ireo vahininay ireo androany dia rahampitso maraina be mamonjy eny amin'ny stationnement indray fa handeha hiverina hody any Toamasina any. Hay! Ry masera indray aloha rahariva dia efa tonga e! Dia mba ry zareo indray no mba miambina sy mikarakara an'ireto ankizy ireto fa za indray izany no mba mivoaka kely rahampitso. Aa ka ilaozako ary aloha ianao masera fa ianao ity koa mbola sahirana amin'ireto ankizy ireto. Mahafinaritra kely ery ireto izy. Ireo ankizy ireo no mba hany harenanay ety ambonin'ny tany ety e. Izay ataonareo amin'ireny madinika ireny hoy ACM Jesoa Radio, dia tiako izaho be no e! anaovanareo azy. Jereo anie ireto izy e! Tena samy sondriana avokoa milalao ny kilalaony avy. Andriamanitra ô! Fa misy inona madama reto? Toa taitra be ianao? Oay! Sady lasa nivalo mainty be tampoka teo ny tarehinao. Tsy hitanao ve ny zavatra hitako tetsy amin'itsy ankizivavy kely manao tantara vato etsy itsy? Aa! Tena tsy nahita inona aho. Fa inona no hitanao? Le, le ramatoa. An? Ramatoa iza? Le ramatoa niseho tamiko sy taminareo indray alina iny masera a! Izany ve? Dia aiza? Tao aorianan'itsy ankizy manao tantara vato itsy hoa izy teo. Niseho kely fotsiny dia nanjavona, tsy hitako hoe nankaiza izy teo fa ny endriny vinitra be no tazako teo dia izay no nahataitra be ahy. Fa iza ary izany iny e? Dia inona ihany koa ny antony ampitahorany antsika? Ah, dia asa re masera. Izy koa moa indray niserana kely fotsiny dia tsy tazako loatra ny endriny. Ilozako aloha ianao masera ka rahampitso izany isika mankany amin'ny hopitaly. Eny ary e! Omen-dalana ary ianao fa rahampitso izany. Ka efa nanao an'ialahy izay ra Tony a! Efa mba azoazo kely letsy e! Ary elah? Toa torana tsy nahatsiaro tena mantsy elah no hita farany. Dia avy eo ihany koa ahafanina dia tsy nisy niniana tsaroako intsony avy eo. Tsy maninona intsony letsy aho fa ny tendako, ny tendako no mbola marary tamin'ilay nikendain-dRamatoa Ranoro alina iny an! Ha! Kay! Tena noana mafy aho letsy izany. Izany ve? Milaza ny ho avy hanatitra kaly sy lamba firakotra eo masera sy le madama no tonga nitady an-dRamatoa Ranoro indray mandeha iny. An? Ie. Fa nanao inona taty koa ry zareo? Radio. Tsy haiko letsy fa tsy mba zara laza ve misy mpamangy a? Sa iza tamin'ireo mpiara-monina amintsika eny amoron-dalana hoy ialahy no mba nahafoy fotoana nitsidika antsika taty? Izay aloha dia marina e. Amin'ny firy hono ry zareo no milaza ho avy eo? Mino aho fa amin'ny 12 any ho any e. Amin'ny ora famangiana marary. Fa, fa hono tokoa hoa letsy e. Hoe ahoana? Dia ahoana ihany izany ilay volan-dRamatoa Ranoro asaina aterina eny amin'ny fasana izany? Ka eo indrindra tsika izao ry bainina a! Za ty mbola marary. Elah koa moa io efa raha mahita io. Dia izay izany tsika mitsam vao ho tena kly manaraka azy araka ny lazainiko. Na zao letsy no ndeha atao a! Hoe ahoana hoy elah? Vao amin'ny folo maraina izao. Aleo fa hiezaka hitady any aho dia avy hatrany tonga dia ateriko eny amin'ny fasany ny volany fa tena tsy lasa intsony ity tongavana isak'izay mihetsika ity. Dia amin'ny fomba ahoana anefa e? Mbola marary ange ialahy e! Sady mbola mipetaka sérum sy oxygène mihitsy. Ka ho tsoahako any reto e! Hum. Sao mba tsy mety letsy izany hevitra taingin'lah zany e! Ko raha misy radoko mitsidika eo dia ahoana? Tsy mahita an'ilay eo am-pandriana eo? Shh! Aza be fanahiana letsy fa ny aintsika roalahy mihitsy aza ange no tandroviko amin'izany e! Asiako an'ireto lambalamba ireto eto. Ampiana an'ireo eo amin'ny lahy ireo. Mody ataontsika toy ny paozin'olona matory. Hum. Tena mba dadany indray izany hevitr'elah izany ka. Hum. Hum. Ka amin'ny firy elah izany ny hanainga? Zao dia zao letsy fa mandeha ny fotoana. An? Hay! Ka! Hay! Zay fa voatsoakako ireto sérum sy oxygène ireto. Hay! Narary be ny nanatsoahana ilay sérum. Dia aleo alaiko ihany koa ireto lamba eto amin'ny lahy ireto hanampiako an'ireto. Zay! Ary iny any lasa fa ilaozako kely aloha ialahy. Eh, ndao ary letsy e. Mahita mitady ialahy a. Natolotry ny. Orange. Fa vola misy inona? Fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara mitohy nosoratan-dRakotondrasoa Philibert Tony na Zaza Navela. Novelomin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Niaraka tamin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika. Aro. Mbola hitohy.